Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmena, box 15, si box 37. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Ankafiziny potata, eo ampijerena Le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Mousli, makingeri. Amin'ny vidiny 20 ariary monja. Tsiro chocolat sy mandarine, B vitamine sy otrikaina naturel. Mousli! Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle manolotra anao ny Le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. Regardez le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Tafiaraka eto amin'ny Le JT indray isika amin'ity 17 May 2024 ity arahaba soa tompoko lahy sy tompoko vavy ary manasa antsika hanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany eto amin'ny fahitalavitra Dream-in. Mialohan'ny rosoantsika amin'ny votoatin'ny Le JT ho jerentsika aloha ny lohatenin'ny vaovao nisongadina ho an'ny androany. Maneho taratra ny tsy fampitoviana lenta ny samy mpanao politika ny zavanitranga tany Soavinandriana ho an'ny antoko tiako i Madagasikara. Ahina hitarika hatrany amin'ny fitokonana ny tsy fisitrahan'ny mpiasan'ny Instat, ny latsakemboka CNAPS sy ny tsy fisian'ny fiahina ara-pahasalamana. Tsy mbola isan'ny fandaram-potoana eny amin'ny fivoriam-ben'ny antenimieram-pirenena ato anatin'ny tapabolana ho avy ny fandiniana sy fandaniana ilay volavolan-dalàna mikasika ny fampitsaharana voka noho ny antony ara-pahasalamana. Olona iray no maty, 4 hafa kosa no naratra mafy vokatry ny fanafiana tao amin'ny fiangonana iray tany California ny alahady lasa teo. Ankoatra ny fiainam-pirenena, ny resaka fitsaram-bahoaka izay tranga mitady azo vahana ihany koa tato ato dia isan'ny isantarantsika ny Le JT ao anatin'ny la une ny mikasika ny 17 May atokana ho andro iraisam-pirenena ho an'ny ady amin'ny fankahalana ny fiarahan'olon-droa mitovy fananana. Maneho taratra ny tsy fampitoviana lenta ny samy mpanao politika ny zavanitranga tany Soavinandriana ho an'ny tiako i Madagasikara. Namoaka fanambarana ny lehiben'ny distrika fa tsy azo anaovana hetsika ara-politika any an-toerana. Noho izany voarara ny fameloma maso ny antoko no kasain'ny tim ho atao omaly alatsinainy. Ny fanohatra amin'izay kosa nefa ny zavanitranga ny alahady 15 May raha ny fanehoan-kevitry ny tim izay mitsikera ny fampivondronana olona tao amin'ny kianja maitso izay nataon'ny antoko TGV. Taorianam-parafaravola sy Ambatondrazaka, ny kasany anohy ny fameloma maso ny antoko tany Soavinandriana, ny tiako i Madagasikara. Tety andro efa napetraka ny anao ilay redynamisation, ny alatsinainy 19 May teo, ka ny kasana anaovana famorim-bahoaka ao amin'ny kianja maitso Soavinandriana. Saingy namoaka fanambarana tampoka ny lehibe ny distrika fa tsy azo anaovana hetsika ara-politika ao Soavinandriana. Mifanohitra amin'izay nefa ny zavanitranga ny alahady 15 May raha ny fanehoan-kevitry ny tim mitsikera ny fampivondronana tao amin'ilay kianja maitso nataon'ny TGV. Ninona mety antony
Olazana hoe tsy hetsika politika iny any dia ny zavatra nisy tao aloha sy ny filazana mialoha ny zavatra ho atao dia hetsika politika. Ary ny betsaka ny sary manaprofan' izany na ny fiara-pitatitra ny olona raha milaza hoe TGV avariana na TGV inona zany hetsika politika zany. Ary izay ny zavatra nisy teo Soavinandriana. Dia nampiasa ny forsa rehetra teo am-pelatanana izy nampiasainy ny fahefan'ny chef district nananao an'izay deux poids deux mesures zay ary samy hetsika ara-politika natao ny TGV mahazo ny TIM tsy mahazo. Tahotry ny mpitondra ny herin'ny fanoherana no nandraisan'ny antoko TIM ny fanakanana ny hetsika izy ireo. Maneho taratra ny tsy fampitoviana lenta ny samy mpanao politika ny zavan-tranga tany Soavinandriana ho an'ny Tiako i Madagasikara. Tsy kerain'ny antoko ny tsy fanomezana toerana ny fanoherana eto amin'ny firenena. Saingy milaza ny tsy angina izy ireo fa vonona hiroso hatrany amin'izay fanoherana izay. Izahay tsy emotra satria fantatray fa tsy anakorotana izay fa zoanay fantatray ihany koa zany zoanay zany. Dia ny fanoherana io resahako ny RMDM ny Tiako Madagasikara dia ninona ho ataon'ny fitondrana eo dia izahay tsy maintsy miteny ary izay tsy maintsy mivezivezy fa manana ny zo ivezivezy amin'ny maha-olon-tsotra eo tsy mbola amin'ny mahasolo-mavambahoaka na amin'ny mahafiloha teo aloha ny présidentanay président Marc Ravalomanina mpitarika ny mpanohatra sy ny fanoherana dia tsy hanakana anay ireny endrika atao hoe fampirorona. Misy ny atao hoe traitement inégalitaire fomba fiteninay azy, misy ny atao hoe tombo sy ala foana amin'izany famelana neo-hevitra. Tsy mbola malalaka na ny fanehoan-kevitra na ny demokrasia na ny famorim-bahoaka eto Madagasikara raha ny fomba fijerin'ny mpanohitra azy manoloana ny zavan-tranga tany Soavinandriana iny. Vaovao isan'ny nisarika ny sainy maro tato ato ny fitsaram-bahoaka fandresy fahita matetika izany na ho an'ny teto an-drenivohitra na ny tany amin'ny faritra. Tendro iray ahafahana milaza ny tsy fahatokisan'ny olona ny fitsarana intsony ny tranga tahaka ireny. Nilaza ny efa nametraka paikady amerenana ny fahatokisan'ny vahoaka aminy kosa nefa ny ministeran'ny fitsarana raha ny nambaran'ny minisitra Androany Maraina. Angomaovao mikasika izay. Ny sesisesy indray ny fitsaram-bahoaka tato ato misy amin'ireo iarany no maratra mafy mitondra takaitra ao ihany koa ireo maty mihitsy. Tsy vitsy amin'ny tranga tahaka ireny no nahafatesan'ny olona izay nolazaina fa tsy meloka akory. Tsy misy ny fanamarinam-baovao kanefa miroso amin'ny fitsaram-bahoaka hatrany ny olona raha ny fitarainan'ny fianakaviana. Misy ihany ireo olona manolotra ny olomelika ampelatanan'ny tompony andraikitra. Betsaka amin'ireo olona voasambotra ihany koa anefa no efa mpamerikeloka. Antony iray heverina ho mahatonga ny olona tsy harisika hametraka ny raharaha any amin'ny tompony andraikitra isan-tsokajiny. Fahita eto amintsika ihany koa ny hoe tsy mifanahatsahana amin'ny eloka nataony akory ny sazy omen'ny fitsarana ilay olona voasambotra. Niteraka resabe tao amin'ny tambazotra-tserasera izao ny didiny voaka tamin'ny iray raharaha momba ireo mpampianatra nanimba foto-drafitrasa tao Bealalana sy ireo mpianaka mpitantana toby izay voalaza ho nanao herisetra ranofo tamin'ny ankizy notezainy. Ataony nilaza fa natokana ho an'ny mpangalatra koa ny fonjy eto amintsika fa tsy natao an'ireo fanetry ny firenena anika misafidy ny anafay mivantana izay mpanao ratsy sendra azy ny olona fa tsy mametraka ny raharaha eny ampelatanan'ny fitsarana intsony. Antony maro kosa nefa no mahatonga ny fitsaram-bahoaka raha ny nambaran'ny ministry ny fitsarana androany. Mbola mahatratra 3 alina isan-taona ny raharaha mipetraka eny amin'ny fitsarana. Midika izany fa tsy vitsy ireo mametraka ny olan'ny fanohitohinana ny fiarahamonina eny anivon'ny fitsarana. Nilaza ny ametraka paikady ahafahana mamerina ny fitokisan'ny vahoaka aminy kosa nefa neo anivon'ny ministeran'ny fitsarana raha ny nambaran'ny ministra androany. Mefafapo olona hoe zato isan-jato angamba mety tsy misy fa hoe ilazana hoe tsy mahatoky angamba mety tsy marina zay satria ny eo amin'ny parquet zany eo Antananarivo dia mahatratra ny amin'ny 30 000 ny entrée anatin'ny herintaona. Ny raharaha madio moa fa tsy amboisaina zany ka ilazana hoe tsy atokisan'ny olona angamba dia mety tsy marina angamba zany matoa ny olona mbola tonga ao zany dia mbola manana fahatokisana. Ary ny tanjon'ny ministera moa zany dia anisan'ny ny famerenana zany fahatokisan'ny vahoaka zany
ny tanjona zany ka inona moa ny zavatra ataonay zany amin'ny famerenana ny asin'ny fitsarany mba hiverenan'ilay fatokisana zany misy rafitra na joro hiadina amin'ny kolikoly ny adina amin'ny tsy mety zay raha ohatra ka misy mitaraina zany de misy bureau manokana mihitsy zany natsangana ery ankorahatro ireny moa izy de misy an'izany hoe bureau de coordination de contrôle des juridictions et des établissements pénitentiaires. Tsy ivina trany fa voararan'ny lalàna eto amintsika ny fanaovana fitsaram-bahoaka na inona antony. Tokony hanantona avy hatrany tompon'andraikitra rehefa mahita tranga manohitohina ny filaminam-bahoaka ho hatrany ny fanazavana. Anisan'ny dingana ahafana mamerina ny fitokisan'ny vahoaka ny fitsarana moa ny fampisehoana ny fitokisan'ny firenena mikambana sy ireo firenena mpiara-miasa amin'ny Madagasikara amin'ny fitsarana eto an-toerana. Ahitana taratra izany ny fitsidihan'ny mpandrindra ny firenena mikambana sy ny maso ivoan'ny Maurice ny ministry ny fitsarana ny maraina teo. Ny tsy fandoavana ny lasakemboka KNAPS sy ny tsy fisian'ny fiahina ara-pahasalamana ireo no olana lehibe sedrain'ny mpiasan'ny Instat amin'izao fotoana. Manoloana izany indrindra dia nisy ny valandresaka niarahan'izy ireo tamin'ny mpanao gazety mitaky ny sitrahana izany. Ity fitakiana ity izay ahina hitarika hatrany amin'ny fitokonana raha toa ka miny tsy mihaino izany ny fitondram-panjakana. Mitentina 2 miliara sy 400 tapitrisa ariary ny totalin'ny latsakemboky ny KNAPS tsy voaloha nanomboka ny taona 1970 hatramin'izao raha nambaran'ny filohan'ny sendika mitantana ny mpiasa droit privé eo anivon'ny Instat. Betsaka ny vola mihodina ao amin'ity departementa ity saingy tsy lahara-pameana amin'izany ny mikasika ireo mpiasa droit privé raha nambaran'izy ireo. Ireto fariny izay mitaky ihany koa ny ampiarana ny fisondrotan-karama. Sy fisian'ny fanerana ny vola lana amin'ny fisaboana na ny remboursement des frais médicaux alaina amin'ny karamanay foana izy io fa tsy mirosaka aiza na aiza kanefa araka ny lalàna ny mikasika ny KNAPS mikasika ny piky dia tokony hisitraka an'izany zay sy fampiarana ny fisondrotan-karama zay lazaina amin'ny décret 2019 dia le décret farany ity koa ary zareo fa tsy hampiakatra misy araka ny lazainy satria efa ambony be ny volume-ny karamanay. Manerana ny Madagasikara zay voakasika an'izay zavatra zay 170 eo. Ary tena namanay tena miandra an'ity zay koa efa tsy teanao an'ity zay fa tehereny zava-misy tena tsy teanao an'ity zay tena hoe mitalao zay hoe tsisy tsony zany zay azy terrain zay rehefa tokony grève fa zany hoe fanazana hoe sao dia ataon'olo hoe mitarika syndicat ndray manao an'io. Zon'ny mpiasa ny misitraka fiahina ara-pahasalamana eo anivon'ny toeram-piasany na miankina amin'ny fanjakana izany na tsy miankina. Hatreto tsy mbola nisy ny fanoherana ny vola lany amin'ny fitsaboana sy ny fampidirana ny mpiasa amin'ny toeram-pitsaboana toy ny hosti raha nambaran'izy ireo. Mitaky ny sitrahana ny zo fototry ny mpiasa raka izany izy ireo. Torak'izany koa ny fisitrahana ny fisotrondronono izay maro amin'ireo mpiasa sy ireo maty am-perinasa no mbola tsy nisitraka izany. Lefa reo mba marary dia mba jereo zahay. Karamanay efa kely ny avantagenay tsisy mbola lany rasanatria misy marary dia Andriamanitra sisa miantra anay mampavelona anay sanotra eo fa izay zany dia efa tsisy ninina tsony rasanatria marary eo operenay mila vola be dia efa tonga dia faty zany sisa mivataninay. Efa nisy ny fifampiresahana teo amin'ny Instat sy ny ministera an-toekarena sy ny fitantanam-bola manoloana ny amahana ireo olana ireo saingy tsy nahitamba-olana izany. Nanome fepitaona 2 ora araka izany ireo mpiasa droit privé ao amin'ny Instat ireo amin'ny amaliana ny fitakian'izy ireo. Ny filohan'ny sendika mitantana ireo mpiasa izay nanambara fa ny fampidirana azy ireo ho mpiasam-panjakana no any vahaolana andrasan'izy ireo. Fa tsy mbola isan'ny fandaram-potoana eny amin'ny fivorimben'ny antenimera-pirenena ato anatin'ny tapabolana ho avy ny fandaniana sy ny fandiniana ilay volavolan-dalàna mikasika ny fampitsarana voka noho ny antony ara-pahasalamana na vokatry ny fanolanana. Zava-dehibe atoato araky ny fandaram-potoana ny vorian'ireo filohan'ny komisiona ny fananganana vomiera anaty ady ny fidangan'ny vidim-piainana sy ny
vidin'ireo fitaovana fananganana trano. Ny fandaniana ilay tetikasa hitariana herinaratra avy any Tomasina mankaty Antananarivo ary eo ihany koa ny mikasika ny fanatsarana ny fambolena. Mitatitra ny vaovao Angela Lenandriamasy sy Stéphane Rakotomalala. Nolany fivorian'ireo filoha teny anivon'ny antimera-pirenena Androany maraina ireo fandaharam-potoana ny fivoriam-bendreo solombavam-bahoaka atao anatin'ny tapabolana ho avy. Tsy mbola ho isan'ireo diniana sy olaniana ilay volavolan-dalàna mikasika ny fampitsaharana voaka noho ny antony ara-pahasalamana na vokatry ny fanolanana ITG araka ny loram-baovaonay. Fa ho diniana ny filan-kevitry ny gouvernemanta amin'ny herinandro ity izany araka ny tatitra ny solotenan'ny gouvernemanta izay niara-nivory tamin'ireo filohan'ny komisiona sy mpitantana anivon'ny antimera-pirenena Androany maraina. Tsy mbola misy eritreritra mikasika ny fanitsiana ny lampifidianana koa nefa. Na izany aza dia raisin'ny vonina parlementaire TIM ho fahombiazana ny fahatanteran'ireo fitakim-panohitra araka ny sosokevitry ny iraky ny vonina Europeanina mpanaramaso ny fifidianana farany teo. Taoriny ireny fitakina nataona fikambanana maro, atoko politika maro, firaisamon'ny pirenena sy ny firaisamonina sivily ireny dia azo lazaina hoe efa amin'ny apahany ny aino ny mitondra fanjakana sy ny mpiara-miombona antoka. Ny tiako atongavana dia izao efa miroso makany amin'izay tsy azontsika iodivirana ny fanatanterahana ny refonty aloha na ny fanavozan'ny fotony ny lisitry ny mpifidy iny efa lalàna iny isaky ny 10 taona. Fa ny ao am'resaka hoe concertation nationale izay nisan'ny takininy taty anivon'ny fanoherana ihany koa satria mahita zavatra tsy mety izay mahita lesiko izay ao anatin'izany làlam-pifidianana ny texte sy ny code ny lalàna rehetra mifehy ny fifidianana dia araka ny teniko teo efa nidika izany aminay fa ny aino ny fanamariana nataonay sy ny fangatahana nataonay ny anivon'ny mpiara-miombona antoka dia ny vondrona Europeanina izany. Anjara ny anivon'ny mpitondra fanjakana mpanatanteraka sisa mino fa tsy voana amin'izany izy satria mety hiteraka zavatra hafa izany rehefa avy eo rehefa tsy hanaraka an'izany toromarika izany satria ireo ny mpandobary ireo ny mpanomeny vola itsika zavatra mbola miaina sous oxygène fanampian'ireo foana ny mbola iainantsika eto Madagasikara eto aide budgétaire 20 isan-jato mahery ny vola mampiodina n'ity firenena ity. Ary tsy misy koa izay maharatsy an'izay tsy resaka hoe tsy mahaleo tenitsika fa izay tokony iainao an'izay mitondra fanjakana. Isan'ny hovain-dohan-drarandreo solombavam-bahoaka atao anatin'ny tapabolana ho avy ihany koa ny fananganana komisiona anadiady momba ireo raharaha fanondranana volamena. Eo koa ny fandiniana no fampandraisana anjara amin'ny vehivavy bebe kokoa amin'ny fitantanan-draram-panjakana isan-tsokajiny ary makasika ny fampiroboroboana amin'ny fambolena. Zava-dehibe koa ny fandiniana mikasika ilay tetikasa fitariana herinaratra avy any Tomasina ho aty Antananarivo. Ivadika lafim-baovao hafa kosa indray isika. Tsy ny fampanarahan-dalàna ny fanambadian'ny mitovy fananana eto Madagasikara no iadin'ireo vondrona LGBT fa ny fampanajana ny zon'olombelona. Vohitsakisaka ny zo maha-olombelona hoy ny fitarainana Androany 17 Mey andro iraisam-pirenena ho an'ny ady amin'ny fankahalana ny fiarahan'olondroa mitovy fananana. Arao ato anatin'ity fanadiadin'ity ary ny akon'izay sy ny fanehoan-kevitra voaray teny an-dalana iteny. Firenena 27 maneran-tany no mandrara ny fiaran'ny olona mitovy fananana. Isan'ny mbola tsy nanome alalana ofisialy ny fiaran'ireo olona ireo ara-panjakana i Madagasikara. Mazava nefa ny fitakiana ho an'ny vondrona LGBT eto amintsika dia ny fanajana ny zon'olombelona. Misy mihitsy mifanilikiliana eo amin'ny sehatrinasa satria mameo ohatra akaiky izany raha ho anazy satria moa tiako hazavainareo aloha zany tika an'ilay LGBT le L lesbienne de le gay zany ohatra anahy de le bi zany sady miaraka amin'ny lehilahy izy miaraka amin'ny vehivavy de le T zany transgenre de ho an'le surtout zany le transgenre avy mitady asa hitanga zareo hoe sarim-bavy de ahilikiliky zareo tsy raha tsy omenan'le poste tokony ho azony de zay zany mba hidivanay mafy hoe asifona vitovinjo. Misy zany ao anatin'ny fiarahamonina misy manaiky misy ny tsy manaiky de efa zay zany le ezaka lehibe ataonay manao plaidoyer teo zany zay raha nanao plaidoyer de atreo amin'ny polisy fa amin'izao fotoana zao zay raha nanao plaidoyer zany zay de ezaka zany zay any anatin'ny ambaratonga-pahefana mihitsy ohatrany hoe any anatin'ny resaka ministera miandraikitra ny resaka population ray fitsarana ray ny polisy miaramila ary ny gendarme
dia izaka zany zay hiakatrakatra ambony kokoa ohatrany hoe any anatin'ny resaka sénat, resaka députation, hatrany anatin'ny resaka fiadidinan'ny repoblika zany. Maro ireo tranga maneho izany fanilikiliana izany hoy izy ireo. Tranga 50 isan-kerinandro no voarain'ny fikambanana. Tranga iray ohatra ny fikasihan-tanana mpikambana iray tany Isambava nojeren'ireo manampahefana fotsiny. Tsy misy ny lalàna mandrara izany eto Madagasikara, saingy manana ny tenin'ny fiarahamonina mahakasika izany. Tanjon'olombelona dia mametsaka tsara mazava tsara hoe lahy ianao dia lahy ianao, vavy ianao dia vavy ianao, fa tsy nametsaka mihitsy ny zo hoe lahy ianao hivadika vehivavy na vehivavy ianao hivadika lehilahy, sanatsy toko. Fa rehefa lahy nanaovan'Andriamanitra anao dia lahy ianao zay, vavy nametsahan'Andriamanitra anao dia vavy ianao zay. Andro iraisam-pirenena ho an'ny ady amin'ny fankahalanan'ny fiarahan'ny olona mitovy fananahana androany 17 Mey. Mikasika ny vaovao momba ny fanovana ny zotran-dalana eny Ambohijatovo sy Andohan'Analakely, nanamafy ny commune Antananarivo renivohitra androany fa voatazona ny daty 20 Mey hanombohan'ny fampiarana. Efa nampiomanina avokoa ireo sehabarotra rehetra mety ho voakasika noho ny fandaminana. Misy ny fiantsonan'ny fiara nofoanana, ao kosa no ho afindra toerana. Araka izao fanampanazavana ho arahantsika manaraka izao. Ity indray ny taxi be avy any Ambohijatovo ambony ao dia mandeha izy dia hito zao ilay arety eo aloha raha mifoanantsika dia mivadika izy ao ambadiky ny ilay fivarotana boky, mivadika eo ambadiky ny fivarotam-boky izy iny ray manontolo iny ana taxi be dia ty manontolo ty ana taxi be dia midina izy manoloana ny ministère en jeunesse et sport, dia midina izy tonga dia mahitsy dia maka ilay lalana principal amin'izao dia miditra devant pavillon izy dia mihodina aty amin'ny Tripolitsa devant Castro dia mihodina eo izy dia miverina manao hoe mankany Anosy. Tsy niova ny daty hanombohan'ny fampianan'ny fanaovana ny fizoran-dalana eny Ambohijatovo sy Andohan'Analakely hoy ny avy amin'ny commune Antananarivo renivohitra. Hanomboka ny 20 Mey izao izany, efa vita ny andrana ary hovonina amin'ny andro io ireo fotodrafitrasa mifanaraka amin'izay. Tao aorianan'iny zavatra iny dia miloso amin'ny fanalanan'ireo ataontsika hoe trottoir na iloa izay mety tsy ho ampiasaina intsony isika, hitantsika tsy ho ela izay mety eo anatin'ny 2 andro na 3 andro farafahelany. Ao aorianan'izay tsika dia manao ny fanohizana ny marquage au sol sy ny fametrahana ny panneau de signalisation. Amin'ny mifandraika amin'izay ihany koa ny fampandrenesana amin'ny alalan'ny naoty an'ireo taxi be izay lazana ny lalan-tsotra vaovao ho andry zareo. Tontosan'ny alahady 15 Mey tamin'ny 10:00 ny andrana, isipitandro ny filaminana eny an-dalana hanampy amin'ny fanondrona. Tanjona ao anatin'izao fanovana izao ihany koa ny ampandehanana ireo taxi be amin'ny zotran-dalana iray. Isy mpivarotra ho voakasika, eo ihany koa ny fiantsonan'ny fiara ho foanana. Ho foanan'ny fiantsonana andoavam-bola eo Ambohijatovo eo amin'ny Tsangambantony 20 Martsa 1770. Toy izao manaraka izao ny valiteny azo avy amin'ny tompon'andraikitra Ratoaka Natsidika, ny fitaranan'ireo mpampiasa fiara no ity fanovana ity. Fa ny fahazarana angamba ny tena mety hikorotana kely fa tsy ny fifamoivoizana. Ny fifamoivoizana ilamina fa ny fahazarantsika mety hikorotana. Zay ny toko mamaly an'izay. Izany hoe misy fahazarana tsy maintsy hovaina kely zany. Efa mandeha amin'izao fotoana ny fanondritana ireo tsipika amin'ny lalana. Ity no fanovana fanontelo nataon'ny mpitantana an-tanàna Antananarivo renivohitra. Nisy teo aloha ny fanovana ny zotran-dalana teny Antanimena, Behoririka sy ny manodidina ary ny teny Ankorondrano.
Maro ny loza amin'ny mpifamoivoizana ny tranga hatramin'ny sokafan'ny lalana ahafahana mivezivezy amin'iny rokadiny arivo iny. Lasibatra voalohany amin'izany ny ankizy sy ny mpianatra antony tonga ny fanentanana momba ny arloza ny fifamoivoizana tamin'ireo sekoly manakaiky ny rokadiny arivo. Mifanindran-dalana amin'izay ny famporisiana ny ankizy sy ireo ray aman-dren'ny mpianatra anaja ny fotodrafitrasa iombonana manodidina ny rokadiny arivo ary osa itoroka raha toka misy manimba na mangalatra izay fotodrafitrasa iombonana izay. Nandrindra ny sary momba io vaovao io Itota Rahatsaranjato. EPP Somalandrariny, EPP Ikianja, EPP Ambomahintsy ary ny sekoly ambaratonga fototra sy ambaratonga faharoa fototra ao amin'ny Akamasoa eny Andralanitra. Sekoly miisa 4 ao anatin'ny komuna Ambomankakely manakaiky ny rokadiny arivo no nanaovana fanentanana momba ny arlozan'ny fifamoivoizana. Maro ny tranga hatramin'ny sokafan'ny lalana ahafahana mivezivezy eny amin'ny rokadiny arivo ka lasibatra voalohany amin'izay loza ny mpifamoivoizana izay ny ankizy sy ny mpianatra. Mba hampahomby ny fampitakafatra natao tamin'ny alalan'ny lalao sy ny fampiasana kisarisary ny torolalana ka isan'ny nanentanana ny ankizy ny fanajana ny sisin-dalana natokana ho an'ny mpandeha an-tongotra. Amin'ny faritra natokana hiampitana ihany no manao izany rehefa eny amin'ny arabe, tsy milalao eny an-dalambe ary mijery tsara miankavia sy miankavanana izay vao miampita. Manandanja ny fampandraisana andraikitra ny olom-pirenena Jenim-bola kely ka hanabeazana sahady ny fitsipiky ny fiarahamonina. Amolavolana ny ankizy any an-tsekoly ny resaka arlozan'ny fifamoivoizana mba hahatonga azy ireo ho mpamily sy mpampiasa lalana mendrika amin'ny hoavy. Andraikitry ny rehetra ny resaka arlozan'ny fifamoivoizana hoy ny fanamby apetraky ny sampandrara misahana ny resaka lalana eo anivon'ny ministeran'ny asa vaventy. Nanaovana fanentanana ihany koa ny ray aman-dren'ireo mpianatra mananika ny 4,000 ka namporisiana azy ireo ny anajana ny fotodrafitrasa iombonana sy ny fitoroana raha misy manimba na mangalatra izany. Voakasika izay ohatra ny lalakely, ny jiro manazava ny lalana, ny toerana fiandrasana fiara fitateram-bahoaka sy ny maro hafa. Miankina amin'ny toe-tsain'ny tsirairay ny fanajana ny fananana iombonana sy ny fanatsarana ny tanàna araky ny nambaran'ny ben'ny tanàna n'Antananarivo. Isan'izany ny fanaovana kisarisary amin'ny rindrina eny Antsakaviro izay miendrika kanto. Na izany aza dia ezaka hiambina azy ireny ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo, ezahana aparitaka manerana n'Antananarivo ireny asa kanto ireny. Fanadiadiana iarana amin'ny Andry Lalain'Andriamasy Stefan Rakotomalala. Tsy mbola manana toe-tsaina ty sy manajy ireo fotodrafitrasa iombonana ny ankamaroam-pony eto an-drenivohitra. Mihamaro ireo manimba na minimanimba sy mandrava ireo zavatra anatsarana endrika ny tanàna. Tsy misy afa-tsy ny fahatsapatany any tsirairay ihany nefa izany, hoy ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra. Fiarovana an'io dia mila ny tsirairay. Vao aingana angamba ny hitanareo fa nandefa posta izay hita fa nisy nanimba ny totobatin'ambondrona. Tena mampalahelo tokoa ary hita fa nisy fampirantiana sary zao tao amin'ny posara dia nirovidin'ny olona. Tsika tokony sarotiny ary tena mitandrina izay fanatsarana izay hoentina amin'ny tanàna, atsika fananana iombonana io ary tokony tandrovana tokoa. Isan'ireo fanatsarana endrika ny tanàna ny fandokoana rindrina na ny marimarina kokoa fanaovana kisary kanto tena mirindrina fitsarana fiarakodia eny Antsakaviro. Zava-kanto nataony fikamanana tanora mpanao hosodoko ao anatin'ny plumard. Ny tiana naseho zany hoe ny foko eto Madagasikara aloha raha mijerina dia nezahanay natao hita taratra eo daholo. Manaraka an'izay misy ihany koa tarehana vahiny tazantsika ao dia izay aloha zany amin'ilay hoe resaka foko ny tiana tongavana dia hoe ny firaisankina ny malagasy no ahafahantsika maneho zavatra tsara, zany hoe le diversité, satria eo zao mahita loko samihafa tsika, mahita kolotsaina samihafa dia izay fahasamihafana izay ny ahitana ny kanto manamarika antsika malagasy
dia misy anylazaiko teo hoe misy endrika vahiny ihany koa nefa hitantsika ao izay manamarika ny fiaraha-miasantsika amin'izareo vahiny na l'Union européenne izany na amin'ny sehatra maro hafa ihany koa izay ahitantsika an'izay endrika fiaraha-miasa zay. Nanome tokony aro an'ity asa kanto ny tanora Plumard ity ny fiadina an-tanàn'Antananarivo renivohitra ary nampanantena fa hiezaka hanitatra ny tohitony any amin'ny toerana maro eto an-drenivohitra. Tafiditra anatin'ny herinandro ny tanora any Eropa sy ho fankasitrahana an'ireo tanora ao anatin'ny Plumard dia nanolotra lela vola mitetina 20 tapitrisa ariary mahery ho azy ireo ny volony Europeanina. Fa manaitra ireo orinasa tsy miankina andray anjara amin'ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana ny UNICEF tarihan'ny firenena mikambana ho an'ny ankizy sy ny fampianarana eto Madagasikara. Misy fiantraikany amin'ny fahasalaman'ny zaza ny fahaloton'ny rano sotroina vinany ananganana toeram-pivoahana miisa 7.4 tapitrisa hatramin'ny taona 34. Ireo orinasa tsy miankina no isahana izany fanamboarana izany ary itady fomba anodinana ny maloto ihany koa. Hoarantsika ny fanampanazavana. Miloko maitso izany hoe efa tafialatsy kelikely na tanteraka amin'ny fangerena ankalamanjana ny ankamaroan'ireo komina any amin'ny ilana atsinanana sy afoatany hoy ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana ary ny fidiovana. Mbola mila ezaka kosa ny ady any amin'ny tapany andrefana. Tanjona ho an'ny faran'ny taona 2022 ny ananan'ny 500,000 malagasy fitaovam-pidiovana toy ny trano fidiovana sy ny fanaovana maloto. Mibahana ny sakana izay miantraika any amin'ny fahasalamana raha ny fanazavana. Fanentanana amin'ny ankapobeny zany ny tsirairay ohatrany mbola misy tsy resy lahatra zany ny sasany hoe rehefa maloto ny voaka dia efa soulagé le izy nefa zay loto zay nefa mitarika ny aretina be dia be zany le zavatra taritin'izay loto miparitaka zay zany dia izay zany ny partie anankiray le resaka fanentanana sensibilisation zay. Nefa raha resy lahatra le olona manao zay kely tratrany heriny manao latrine ataoko hoe bazika anatin'le izy nefa reny zany tsy de maharitra loatra. Ataoko hoe échelle de l'assainissement zay zany anisan'ny tanjona anankiray hoe ahoana ary ny anampiana ny tsirairay rehefa resy lahatra izy efa tsy mametrapetraka tsony fa ahoana ny anana ny fotodrafitrasa mba manara-penitra ary aharitra zay mety tsy ho zakany ataoko hoe entimanany amin'ny ankapobeny dia izay zany ataoko hoe dingana faharoa indray. Mila famatsim-bola $20 isan-taona ny ankizy iray eto Madagasikara ananganana toeram-pivoahana. Manaitra ny sehatra tsy miankina ifarimbona amin'ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana ny UNICEF noho izany. Malalaka ny sehatry ny fanadiovana eto amintsika saingy vitsy ireo mpisehatra manomboka eo amin'ny fananganana fotodrafitrasa hatrany amin'ny fanodinana ny maloto. Antony anaran'ny UNICEF ireo orinasa tsy miankina sy ireo mpamatsy vola. Pour UNICEF, cette consultation industrielle dans le domaine de l'assainissement est d'autant plus important parce que pour adresser la vraie question de l'assainissement à Madagascar, il y a des nouvelles approches à prendre comme démarche. Et nous avons pensé utile d'engager tout le secteur, que ce soit le secteur public, que ce soit le secteur privé et toutes les organisations qui appuient le ministère dans cette réflexion de définir le marché qu'il faut pour adresser la question de l'assainissement. L'assainissement a eu beaucoup d'impact sur le développement du pays et il va falloir donc trouver des moyens pour que chaque ménage ait accès à l'assainissement indépendamment de sa situation de vulnérabilité ou bien de sa situation d'aisance. Tazona ny ananganana toeram-pivoahana miisa 9 sy 7 tapitrisa hatramin'ny taona 2022. Ny 9 tapitrisa amin'ireo no atsangana any ambanivohitra raha apetraka eny an-drenivohitra ny 9 sy 1 tapitrisa. Mitoetra ny fiarahantsika eto amin'ny logité roa andro sisa dia higadona ny hetsika webcall showroom izay karakarain'ny Canal 7 Events eny amin'ny Plaza Ampefilo. Ivondrona eny an-toerana mandritra ny 3 andro ireo matianina amin'ny fanomezana traikefa amin'ny asa ampitandavitra na ny call center.
efa vonona ny anome ny tsara indrindra avy amin'ny avokoa ireo mpampiranty handray anjara amin'io hetsika io. Andao arahantsika ato anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ary ny tsara ho fantatra mikasika izay hetsika izay. Ny fahasivy-ambin'ny faharoapolo ary ny faha 20 ny volana May ho avy izao no tanterahina etsy amin'ny plaza Ampeflo ny Webcall Showroom andiany faharoa karakarain'ny Canal 7 Events. Samy efa vonona ny andray ireo tanora liana sy te hamantatra bebe kokoa ny tontolon'ny asa call center avokoa ireo mpisehatra ho amin'izany. Maro be azo hisafidianana izy ireo no sady samy manana izay mampiavaka azy avokoa. Ny olo manana tolotrasa izay amin'ny fotoana io dia vona ihany koa izay hampanao entretien immédiat ho an'ireo tanora izay te hisehatra amin'ity tontolon'ny call center ity. Mariana manokana moa izany fahariany efa hatramin'ny taona 4 ny efa nisy teto Madagasikara dia efa manana expertise tsara izay amin'ity sehatra ity dia vonona handray sy hanome asa ho an'izay mitady asa izay amin'ny fotoana io mamaly an'ilay profil takinay moa izany. Mampiavaka ny agent étude ihany koa ny fandraisana ny débutant satria dia mandalo formation avokoa izay ihany mampanao an'ilay formation moa izany formation métier dia mandray débutant tsara izay rehefa vonona hiasa dia mahafenao an'ilay fepetra dia manana tolotrasa mifanaraka amin'izay zay. Mampiavaka anay zay amin'ilay hoe zay vao nisokatra de plus de 200 employés no tianay ho ampidirana dia tena manao recrutement masse mihitsy zay zany dia afaka na hoe tsy voray ary ianao afaka raisinay foana zay ve satria ny poste sy ny activité anay se développer be dia manana opportunité foana ianao aminay na dia hoe tsy les postes vacants amin'izao fa dans un futur proche. Nefa nyteneniko melo diany sady mandray débutant zay no mandray olona efa expérimenté dia ny type de profil tadiavinay mandray gestionnaire client zay mandray resaka olona manao informatique dia na technicien na ingénieur na hoe manana diplôme ty koa amin'izay fotsiny dia afaka raisinay afaka manao entretien ho aminay dia mahavoafehy tanteraka amin'ny asa ao aminay fotsiny rehefa hita hoe qualifié dia mandritra ny telo andro izay manao speed recruiting dia mandritra ny speed recruiting tsy tena hoe zavatra sarotra be ilay antaninay fa vraiment zavatra de base dia misy manager présent eo anampy anao orienté anao hoe ato ianao no mety aminao ny poste ao aminay na hoe ato amin'ilay gestionnaire client na ao amin'ilay IT dia sangama mitolotratolotray amin'io telo andro eo. Toy ny fanao mahazatra dia hisy hatrany ny vela-kevitra iarahana amin'ireo efa matianina amin'ny tontolon'asa ampitaindavitra amin'io fotoana io. Isy araka izany ny fifanankalozan-kevitra sy ny fifampizarana traikefa eo amin'ireo matianina sy ny mpitsidika. Eo ihany koa ny fandraisana mpiasa ataon'ireo orinasa matanjaka eto amintsika izay isan'ny mpandray anjara ao amin'ny hetsika. Efa vonona amin'ny fandraisana ny hetsika moa ny eny amin'ny plaza Ampeflo amin'izao. Cadre vaovao be no atolotra ny Canal 7 Events zany ho antsika rehetra izay tonga ety amin'ny Webcall Showroom amin'ny 19-20 Mai. Toerana tena malalaka hitanareo amin'izao fikarakarana izao stand vaovao be mino izay fa tena miendrika an'io hetsika ray izay ho karakaraina io vonona tanteraka izay handray ny visiteur ny exposant fa dia ny fotoana sisa ny andrasany dia aza misalasala tongava rakizy fa zavatra mahasoa anareo hatrany no atolotra ny Canal 7 Events misy ihany miaya hoe dia azo asa daholo tokoa ve izay ho tonga eny mety hoe mbola tsy ampy kely ny fari-pahalalana anao an'ilay asa fa izay indrindra ny antony ety sady misy tolotrasa ao misy tolotra formation raha mbola tsy ampy fahalalana amin'izay dia afaka mijery ao anatiny ireo mpandray anjara ao anatin'ity hetsika izay karakarain'ny Canal 7 Events ity.
ho anareo izay mitady asa ao anatin'izay tontolo ny monde digital izay na ihany koa ny atao hoe asa pitendavitra dia manome fotoana anareo sahady izay fa efa akaiky dia akaiky ny fotoana izany hoe raha afaka apito sahady izy io ny jeudi 19-20 mai ety amin'ny plaza be floarany tondra CV avy hatrany fa hisy ny entretien direct ao ihany koa ireo mampanao formation an'izay mbola manana an'izay sakana ho an'izay barrière de langue izay dia tonga avy ety amin'ny plaza be flo fa tianareo nahita amin'ny masoa anareo arivo ariary monja dia ahafahanao manatrika ireo seho ahitana zava-masoa maro be ireo tonga va maro ary fa tsy handisy fanantenananao ny hetsika karakaray ny Canal 7 Events. Sponsor officiel United Call Center. Événement parrainé par ARB. Infoline 034 11 085 02 034 11 084 46. Vaovao ny fanatanjahantena taranja baolina kitra ho fanandratana avo hatrany ny kitra malagasy sy ho fanohizana ny fanampiany orinasa Telma ny kitra malagasy dia hitohy ao anatin'ny efataona manaraka indray ny fiara-miasa ny Telma sy ny federasiona malagasy taranja baolina kitra ho ampitomboana avoroeny izany raha oharina tamin'ireo 12 taona efa nisy ny fiara-miasa ny rotonta teo aloha. Napetraka ho tanjona nandritra ny fifanaovan-tsony fiara-miasa teo amin'ny administrateur délégué général ny Telma Patrick Bizalamida sy ny filoha-mpisolon-toeran'ny FMF Andrianony Victorien ny fiara-manandratra avo ny kitra malagasy eto Madagasikara ka hatrany Afrique. À travers le partenariat que nous signons 2 engagements forts de Telma envers le kitsch malagas. Le premier engagement, il est directement lié au voul que nous mettons pour accompagner nos baréas. Notre contrat annuel de soutien qui était de 200 millions d'ariars par an passe à 500 millions d'ariars par an jusqu'à fin 2026. C'est un engagement fort. Et le deuxième engagement que nous prenons, c'est que nous allons accentuer notre rôle de leader et d'entraîneur, non pas des baréas, mais d'entraîneurs du club des partenaires, puisque nous allons entraîner d'autres partenaires pour amener la même somme. Notre ambition, c'est que la Fédération des Kitsch Malagas dispose d'un budget annuel des partenaires de 1 milliard d'ariars par an pour pouvoir accompagner notre ambition. Notre ambition, c'est de retrouver d'abord la scène continentale, de retrouver la CAN dès 2023, et puis d'aller tenter une chance réelle pour essayer d'être dans les qualifiés pour la Coupe du Monde 2026. Ivadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika ao Frantsa natsatra ny fampiasana aro vavaorona ny anaty fitateram-bahoaka mbola mailo ihany anefa aloha ireo mpandeha ka misafidy ny ametraka masika ny sasany amin'izy ireo mbola mitoetra kosa io fepetra fampiasana aro vavaorona io any amin'ny firenenkafa. Nanomboka ny alatsinainy teo no nanalefaka tanteraka ny fepetra fisorohana Covid-19 i Frantsa. Tsy voatery hanao aro vavaorona intsony anaty fitateram-bahoaka tahaka ny fiaramanidina, fiarandalamby, bus na taxi. Milamina ihany ny fiparitahan'ny valanaretana na dia mahatratra ny 3 alina isan'andro aza ny tahan'ireo olona voatily ho mitondra tsy mikaretina. Misy amin'ireo mpandeha nefa no misafidy ny ho mailo hatrany. Par sécurité vis-à-vis de mes proches, ma famille. Mila miaro ireo olona akaiky toy ny namako sy ny havako mbola ilaina aloha ny fanaovana aro vavaorona ho fisorohana hatrany. Pour l'instant nécessaire par sécurité. Mbola maro ireo olona vo kanefa tsy mampiseho soritra retina. Tsy fantatra izy ireo ka dia aleo aloha mifampiaro eny ihany. Protéger les uns les autres. Aujourd'hui je vais le porter dans l'avion. Je sais qu'on peut ne plus. Fantatro fa efa afaka tsy manao masika intsony fa nisafidy ny nametaka ihany azy ao tao anaty fiaramanidina. Mbola mitoetra ny tsy mikaretina dia aleo misoroka indrindra rehefa mahita ny zava-mitranga any Chine tena mbola mampiaya ihany. J'ai décidé de garder le masque. Raha toa ka efa afaka tsy hanaovana tanteraka ny aro vavaorona ny anaty fitateram-bahoaka dia entanina hametraka izany hatrany anefa aloha ny ao anaty fiaramanidina ho ireo tompona andraikitra ara-pahasalamana.
mety hiverina ny fanapahan-kevitra nefa izy ireo raha toka matsikaritra fivoaran'ny valanaretiny indray. Mbola mitoetratra any kosa ny fepetra tsy maintsy hanaovana arovava-orona any anaty fitateram-bahoaka any amin'ireo firenena hafa tahaka ny Belzika, Espagna ary Italia. Amafisina ny fanaraha-maso ny fivoahana ny tanànan'ny Bamako sy ny sistan'ny Mali isan'ireo fepetra entitra ampiarina any an-toerana io hatramin'ny nisiny ilay fikasana fanonganam-panjakana tsy nahomby tamin'ny herinandro. Toanan'ny fanjakana tandrefana ireo tompon'antoka tamin'ilay fikasana fanonganam-panjakana hoy ny mpitondra teny ny governementany Mali saingy tsy nofaritany mazava hoe iza. Hatreto olona 10 no voasambotra noho izay resaka fikasana fanonganam-panjakana nandamoaka tao Mali izay. Fanampanazavana eo amin'ny sariny Africa News. Le gouvernement de transition malien a annoncé avoir déjoué une tentative de coup d'État. Nanisy azy ny fikasana fanonganam-panjakana nandamoaka izany hoy ny fanambarana nataony fitondrana tetezamita ao Mali. Nandritra ny lahateny tamin'ny fahitalavitra ao Mali ariva nanamafy ny kolonely Abdoulaye Maïga mpitondra teny ny gouvernemanta fa toanany ny fanjakana tandrefana ireo tompon'antoka tamin'ilay fanonganam-panjakana. Na izany aza tsy nofaritany mazava hoe iza. Ny aliny 12 Mey, i 12 Mey ny fotoana voalaza fa saika nitrangany ilay fanonganam-panjakana. Vondrona manamboninahitra sy manamboninahitra lefitra no ayahiana ho tompon'antoka amin'ny fanatanterahana azy io. Raha ny fampitam-baovao ny fitondrana tetezamita izay napetraky ny miaramila any Mali. Manameloko endrika fanohitohinana amin'ny alalan'ny fikasana hanonganam-panjakana any Mali io ny governementany kolonely Assimi Goïta. Efa nisy noho izany ny fisamborana olona ampolony. Mbola mitoky kosa ny fikarohana ireo hafa. Ny flo Assimi Goïta izay tsy ahivina fa nisy nikasa anasatokansy ihany koa tamin'ny volana Jolay 2024 saingy nierendoza ka tsy naninona. Ao anatin'ny fanadiadiana sy ny fikarohana ireo mpiray kombakomba tamin'ny fikasana fanonganam-panjakana io ny governemanta any Mali ary entitra nampafantatra afahanao ny fomba rehetra ilaina sy ny fepetra mifanaraka amin'izany. Isan'izany ohatra ny fanamafisana ny fanaraha-maso ny fivoahana ny tanànan'ny Bamako sy ny sistan'ny Mali. Ankoatr'izay dia atolotra ny fitsarana ireo efa voasambotra. Nitrangana fanafiana tao amin'ny fiangonana iray tany Kalifornia ny alahady lasa teo. Olona iray no maty ary 4 hafa no naratra mafy vokatra izany. Tsy fantatra mazava ny antony fanafiana hatreto saingy 4 tehaka ireo vondrona paroasy tany an-toerana ny olona voalaza ho tompon'antoka tamin'izany. Mitohy kosa ny fanadiadiana ataon'ireo polisy any an-toerana. Le périmètre est bouclé par les forces de l'ordre. Feombasy refitrevitra no ento teny amin'ny faritry ny fiangonana iray ao Kalifornia ny alahady lasa teo. Olona iray no tsikaritra ireo andian-jatovo miisa 70 ny aodoaody teny amin'ny manodidina ilay fiangonana ary nanapoaka basy avy hatrany. Maro ireo niarambona tamin'ity fitovirana ity, toa ilay olona iray manana fiaviana teo anaiza izay maty ary ireo 4 naratra mafy vokatra izany. Tsy nijery fotsiny ireo vondrona paroasy teo amin'ny manodidina ny fiangonana fa niezaka nanakana ny fitifirana ka nahatra tehaka ilay tompon'antoka tamin'ny fanafiana. Nankasitraka azy ireo ny polisy tany an-toerana taorian'izay no nifatratrarana ilay nahavandoza velona tsy naratra. Ity voaroiroy izay voalaza ho lehilahy lehibe aziatika manodidina ny 80 taona. Mbola mitohy ny fanadiadiana ataon'ireo mpanao fikarohana ao Kalifornia amin'izao fotoana. Raha ny fantatra dia fanafiana faharoa niseho tao Etazonia tao anatin'ny 420 ora ity niseho tao Kalifornia ity. Ny asabotsy lasa teo nitrangana fanafiana tao Buffalo ao New York. Lehilahy iray 12 taona no nahafaty olona miisa 10. Nanambara ny filoham-pirenena ao Etazonia Joe Biden manoloana izany fa ilaina ny fiara-miasa mba hiadiana amin'ny ratsy any Amerika, indrindra mba hampanjakana ny fandriampahalemana. Joe Biden izay nidina ifotony teny amin'ny toerana nitrangany loza taorian'ny fanambarany.
amarana ny fiarahana sika fa andao aloha fantarina vetivety hoe anahoana ny mety ho toetry ny andro ho amin'ny rampitso alarobia 17 Mey 2024. Omaloka ny andro ho an'ny faritry Sava, ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Diana, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro ho an'ny Melaky, Boeny, Sofia, Betsiboka, 40 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 20 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Omaloka ny andro ho an'ny Alotra Mangoro, Analanjorofo ary ny faritra Atsinanana, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 30 degré Celsius ny maripana. Anorana ny faritra Ivakinankaratra sy Analamanga Rampitso, samy omaloka ny andro ho an'ny Tasy sy Bongolava, maripana ambany indrindra 7 degré Celsius, 20 degré Celsius ny maripana ambony indrindra. Samy omaloka ny andro ho an'ny faritra Ivatovavy Fitofinany, Atsimo-Atsinanana, Iorombe, Matsiasambony ary Amoronmania, eo anelanelan'ny 20 degré Celsius sy 20 degré Celsius ny maripana. Amaranantsika azy ny any amin'ny faritra Androzy sy ny faritra Anosy, samy ifandimy ny rahona sy ny masoandro, tahak'izay ihany koa no hita ny Menabe sy Atsimo Andrefana, 30 degré Celsius ny maripana ambony indrindra, 15 degré Celsius ny maripana ambany indrindra. Ankasitrahana isika nanaraka hatramin'ny farany fampahalalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra Dreaming, manome fotoanantsika rampitso amin'ny ora mahazatra, mametraka ny veloma mandrapitafatra tompoky lahy sy tompoky vavy, mirary soa sy fahasalamana ho antsika rehetra. Telma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, Mi-Vite Voulamène, Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy, tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay itiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. C'était le JT avec Parabole Madagascar. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Mousli, Makingeri, am vidiny 20 ariary monja, tsiro chocolat sy mandarine, be vitamine sy otrikaina natural. Mousli! Ankafiziny Potata, eo ampijerena le JT. Potata, tes nouveaux biscuits préférés qui donnent la patate. Potata! Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Tiara nanolotra ho anao teo ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Voici maintenant Extra Propre Liquide Vaisselle. Extra Propre Liquide Vaisselle, nanolotra anao teo ny Le JT. Waouh! Extra Propre Liquide Vaisselle, c'est vraiment le meilleur.